Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, miara-mihaino ny Tenin'Andriamanitra, ary indrindra azontsika mandray ny hafatry mofon'aina ho vatsim-panahy ho antsika amin'ity anio ity. Ho aminareo mandrakariva ny fahasoavana, ho aminareo hatrany koa ny famindram-po, ary indrindra hirotsaka aminareo ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alarobia 24 Jolay 2024, manjina antsika lohateny manao hoe Miaraha mandeha amin'ny Tompo Andriamanitrao. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko no hira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho, hidera Anao amin'ny firenena maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Amen. Ny tranonao ery Raiko. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra Mpanjaka Ianao ka manomana anay, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera Anao izahay noho izany, mankalaza ny Anaranao Masina, mamehy voninahitra Anao. Ary manoloana izany koa ny fanatsiarovanay tena fa tsy tanteraka izahay, satria masina Ianao. Koa manatona am-panetren-tena izahay Tompo, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay, noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy ho anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao, Ilay Masina. Anaran'i Jesoa Kristy Tompo nahay nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Mika. Mika toko faha-4, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha-7. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary izao no tonga any am-parany, Ny tendrombohitra misy ny tranon'i Jehovah dia haorina eo an-tampon'ny tendrombohitra, ary hasandratra ho avo noho ny havoana, ary ny firenena hitanjozotra hankany. Eny, maro ny jentilisa no hiainga ka hanao hoe, Andeha isika hiakatra ny tendrombohitr'i Jehovah, ho any amin'ny tranon'Andriamanitr'i Jakoba, mba hampianarany antsika ny amin'ny lalany, ka handehanantsika amin'ny atorony. Fa avy any Ziona no ivoahan'ny lalàna, ary avy any Jerosalema ny tenin'i Jehovah. Ary hitsara ny adin'ny firenena maro izy, ka hampiaiky firenena mahery hatrany amin'ny lavitra. Dia hanefy ny sabany ho fangady ireny, ary ny lefiny ho fanetezam-boaloboka. Ny firenena tsy hanainga sabatra hifamely na hianatra ady intsony. Fa samy hipetraka eny ambanin'ny voalobony sy ny aviaviny izy, ary tsy hisy hanaitaitra azy. Fa mivava Jehovah Tompon'ny maro nefa niteny. Fa ny fihena rehetra samy mandeha amin'ny anaran'ny Andriamaniny avy, fa isika kosa handeha amin'ny anaran'i Jehovah Andriamanitsika mandrakizay doria. Amin'izany andro izany, hoy Jehovah, no hananganako ny mandringa sy hamoriako izay noroahana mbamin'izay nampahoriako. Ary ny mandringa no hapetrako ho sisa, ary izay noroahana lavitra ho firenena mahery. Ary Jehovah hanjaka aminy ao an-tendrombohitra Ziona hatramin'izany ka ho mandrakizay. Amena. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay mampahery antsika, ilay iainantsika koa amin'ny fanarahana Azy. Nofonaina ho antsika anio ny vakiana tamintsika teo, Mika toko fahefatra andininy voalohany ka hatramin'ny fito, dia milaza fa Andriamanitra dia manjaka amin'ny olony ka mitondra fiadanana. Manjaka amin'ny olona izy ka mitondra fiadanana. Dia hoy ny andininy fahefatra, Fa samy mipetraka eny ambonin'ny voalobony sy ny aviaviny izy, ary tsy hisy hanaitaitra azy. Rehefa tonga ny fotoana, Andriamanitra no hanjaka eo amin'ny vahoakany. Ka ny dikany hoe hipetraka eny ambanin'ny voaloboka sy ny aviaviny dia midika ho filaminana sy fiadanana eo amin'ny vahoaka, satria tsy misy hanaitaitra. Rehefa Andriamanitra manjaka eo amin'ny vahoaka dia misy ny filaminana. Toy izany koa isika ry havana, ekeo hanjaka ao amin'ny fiainanao Andriamanitra mba hanananao fiadanana sy fandriampahalemana. Jesoa Kristy ry havana, ilay Andriamanitry ny fiadanana. Noho izany, izay rehetra te hiaina ao anatin'ny fiadanana dia tsy maintsy mandray an'i Jesoa Kristy eo amin'ny fiainany. Koa raiso amin'ny finoana eo amin'ny fiainanao Jesoa Kristy dia hiadana ianao. Andriamanitra manjaka amin'ny olony. Mamindra fo aminy. Mamindra fo aminy. Hatrany andininy fahina teo ry havana. Anangonako ny mandringa sy amoriako izay niroahana mbamin'izay nampahoriako. Oharina amin'ny ondry ry havana ny vahoaka eto. Andriamanitra no nandratra, nahatonga ny ondry narary ary nampiely ny ondry tsy hitantsika eto. Eto ny ilazana ny famaizana sy ny famelana ny vahoaka ho babo. Ankehitriny anefa dia hanasitrana ny vahoakany Izy ka hamindra fo indray. Araka izany ry havana, mamindra fo sy mamela ny heloky ny vahoakany Andriamanitra. Ny famindram-po no mitondra fanafahana eo amin'ny olona. Amin'ny fotoana izay andraisan'ny olona ny famindram-po avy amin'Andriamanitra dia haino amin'ny filaminana izany olona izany. Kristy ry havana no famindram-pon'Andriamanitra. Noho izany, ny olona izay manana an'i Kristy, izay manaraka an'i Kristy, Izy ihany no misitraka ny famindram-pon'Andriamanitra. Saino izany ry havana, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza aminay fa Andriamanitra manjaka amin'ny olona ka mitondra fiadanana ary amindrany fo Ianao. Mivavaka aminao izay. Hahay hametraka izao asa fitoriana filazantsara amin'ny fitiavanao anay izao, sy ny hazakazaka masina tanterahan'ny Fiangonana fijoroana ho vavolombelona fa manan'Andriamanitra mahery izahay, manan'Andriamanitra fitiavana izahay. Koa mivavaka aminao izay Tompo amin'ny tompon'andraikitra rehetra ao amin'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara, manomboka any amin'ny Filoha, ny fjkm, sy ireo birao mpiandraikitra foibe, ireo mpiandraikitra foibe, ireo mpiasa iombonana, ireo prezidà synodaly sy ny sodam-paritany entina, ny fitandremana misy ireo mpitandrina tsirairay sy ny mpino isam-batan'olona koa, mankalaza sy midera ame voninahitra ny anaranao ary manapariaka izany eran'izao tontolo izao. Mandeha eo alohanao Andriamanitra, omenao hery, omenao fahasalamana, finoana matanjaka, fahaizana mijoro ho vavolombelona, hoentina manateraka ireo vinan'ny Fiangonanao, ka hatoky sy hahifampitsinjo amin'izay atao hisian'ny voninahitro Andriamanitra, amin'ny fanekena hamonjy izao tontolo izao amin'i Jesoa Kristy. Mivavaka aminao izay Jesoa, fotoana izay azonay mametraka ny fiainana eo am-pelatananao. Vonjeo ny firenenay. Miasà Ianao Fanahy Masina eto Madagasikara. Sitrano ireo marary, ka omeo fanantenana. Tohano ny asa fitsaboana. Ampaherezinao izay azon'ny manjo, ary vonjeo ny marefo sy zokiolona ireo sahirana. Tahio ny fihazakazanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay alina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, ho hery ho anao, fiarovana ho anao. Aza manana inona na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny finoana mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, Ary ny fiadanan'Andriamanitra, izay mihoatry ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.